Fa iray amin'ny sehatra iankina ny fampiroboroboana ny fizahantany sy ny fahaizana mahandro. Noho izay indrindra raha dia nisy ny fampiofanana nomena an'ireo lehibe ny lakozia amin'ny fandraisam-bahiny eto amintsika fiofanana izay nikarakarain'ny ministera ny fizahantany. Lehibe ana lakozia valo amby telopolo avy amina trano fisakafoanana sy fandraisam-bahiny samihafa eto amintsika ny manaraka ity fiofanana ity izay nisokafana tamin'ny fomba ofisialy androany. Manam-pahaizana avy amin'ny sekoly Spermalie de Bruges any Belgika no mitondra ny fiofanana. Sehatra anankiray i tena ananana fanantenana ary mety hiankina ny fampandrosoana nyity firenena ity aoriana kely eo. Noho izany dia ilaina ny manofana mpanofana mba ho afaka hanofana ireny tanorantsika ireny. Fa misy moa ny dingana voalohany izay natao a nanomezantsika le mary mpahaizana taria amin'ny hôtel Colbert tamin'ny taloha iny ka amin'izao fotoana izao zany miroso amin'ny dingana faharoa tsika miisa eo eo amin'ny valo telopolo eo eo angamba raha tsy diso a ny formateur zay hofanina eto ka mitombo ohatran'izay hatrany hatrany rehefa avy eo zany aparitaka fa mahasahana ny eto Antananarivo sy ihany amin'ny faritra rehetra izay mba hoentina ampiroboroboko ny fizahantany eto amintsika. Iray amin'ireo mpiofany Fanjarana Ritsoa izay lehibe any lakozia eo amin'ny hôtel Carlton izy izay nilaza fa zava-dehibe ny fisian'ny fiofanana toy izao ahafahana manitatra ny fahalalàna momba nandro iraisam-pirenena. Mila tena hoe fanofanana, izany hoe tsy maintsy miainga amin'itony sekoly mampianatra ho mpahandro na ho restaurateur zany, dia ilaina betsaka zany ny fanohanana an'ireny a zay tena tsy ampy. Ka zao zavatra andraisan'ny ministeran'ny tourisme andraikitra zao zany a dia hita hoe zava-dehibe mihitsy ny tomontsika raha ohatra ka hoe misy matetika ilay izy a dia ahafahana mba manampy an'ireo olona zay te hiditra lahitana kokoa amin'ny sehatry ny nahandro. Tsy midika kory hoe tsy mahay mahandro tsika fa eo amin'la traikefa no mila mafisina zany. Izara roa ny fiofanana, misy ny antsoratra ary misy ny fampiarana. Marihana fa haritrefatrandro ity fiofanana izay homen'ny chef Luc avy amin'ny Belgika ity ka ny dimy hatramin'ny valo aogositra no hanatanterana izany eto amin'ny NTH sy eo anivon'ireo hôtely samihafa eto andrenivohitra.